Namombona ho aminareo hatrany dia afaka ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ndeha araka hivavaka isika. Isa maraina tahaka an'izao dia faly izay misaotra midera mankalaza anao Tompo satria ianao no nanome anay indray an'ity tombonandro ity. Ity tontolo andro ity Tompo dia velarinao natrehanay mba ahafahanay miasa, mianatra, mikarakara ny fiainanay. Misaotra indrindra. Dia tantanao ary izay vimbino mba tsy ho tanterakay afa-tsy ny sitraponao ary hanome voninahitra anao izay amin'izay ataonay rehetra. Dia mangataka koa izay mba ho feno fahombiazana Tompo izay atao amin'ity anio ity ary ao anatin'ireny rehetra ireny dia arovy izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Isan'andro dia tsy mitsahatra ny miteny amintsika ny Tompo amin'ny alalan'ireo mpanompony. Hoe ary ny mpanao salamo hoe mihevitra ny lalako aho ka mamerina ny tongotro ho amin'ny teny vavolombelonao. Mandeha fainga ianao ka tsy mitahadretra amin'ny fitandremana ny didinao. Amen. Salamo 112:1-5 ka hatramin'ny 120. Raha hiresaka ny amin'ny fandinihan-tena isika ry havana dia toy izao ny tsara ambara mifanaraka amin'izany hetaheta ny mpanao salamo izany. Manao fandinihan-tena tokoa izy ary tarihina isika mba hanao izany koa mba hahalalana raha toa ka misy tsy mifanaraka amin'ny soratra masina, raha toa ka misy diso ny fiainana, ny finoana. Ny soratra masina irery izay antsoina hoe ny teny vavolombelona no antokana manam-pahefana eo amin'ny fiainan'ny mpino. Noho izany dia rehefa avy mandiny tena ny mpino dia hoy izy mandeha fainga ianao ka tsy mitahadretra amin'ny fitandremana ny didinao. Ilay Salamo 112:1 teo ihany, ny 5:90. Ny ainantsika ny tenin'Andriamanitra mantsy ry havana, izany tokoa no hitsarana antsika rehefa ho tonga Jesosy Kristy hitsara ny velona sy ny maty. Sao ny tsy nasainy natao indray ny vitantsika ary nitanterahantsika tsakany sy andavana, ary izay nodidiny hatao indray no tsy nitanterahantsika ry havana, na natao ihany fa tsy nivitaina. Noho izany dia mila mandiny tena tokoa isika eo anatrehan'ny fiainana ny tenin'Andriamanitra. Koa andeha ary andao ary isika hiezaka hiaina araka ny soratra masina, tsy hitahadretra araka ny nataon'ny mpanao salamo teo rehefa avy mandiny tena. Dia rariana ry havana ny fanahy masina ny tahadalina antsika mba hatanteraka an'izany. Andao hiezaka andiny tena. Amen. Vavaka ary isika. Dia misaotra anao ary izay Tompo ny amin'ny teninao ka ny angatahanay dia ny fanahinao masina hibitsika ety anatinay mba tsy hanamarinana anay tena, fa dia andinihanay tokoa ny tenanay, azahoanay miaina sy mivelona araka ny teninao ary antsianay ny amin'izay mety fiainanay diso na tsy araka ny sitraponao na tsy araka ny teninao indrindra indrindra. Dia maniry izay Tompo mba hiavao hatrany ary amin'ny fiainana isan'andro ho voninahit'i Jesosy Kristy. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesosy ry havako. Amen.